ampifaliana ray toko lasy tokovavy no iarabanantsika rehetra zay manaraka ny fahita lavitra on RTV io amin'ity zoma alina ny faharoa ny volana novambra taona 2024 ity miarabantsika ampanajana ary manasantsika ampitiavana ihany koa anaraka sy anjoy hatramin'ny farany ny ontsy mpinambavaotsika ho amin'izao alina izao ireto ary ny lohateny vaovao. Iatrika ny famotoran'ny mpitsara frantsay André Rajoelina raha ny fampitambavao izay navoaka ny TV5 Monde Mali. Ahina ho tafiditra amin'ilay afera famotsimbola sy arena tsy fantabeviana izay mahasaringitra ny Mamy Ravatomanga izay tsy iza fa anisan'ireo olona mpamatsy vola azy ary tanakavana ny André Rajoelina. Itory seny ny firaisakinan'ny kandida raha nambaran'izy ireo androany manoloana ny amboletra na dia maro aza ny lesika izay ananany ireto kandida ireto pirofo fa eo ihany koa ny firaisana tsokombakomba amin'ny fanomezana antota taratasy diso mahakasika ny fikarakarana ny fifidianana ka nanaovan'ny OIF audit. Iparitaka amin'ireo biro-pifidianana mahery ny roa alina manerana amin'ny Madagasikara ny mpanaramaso ny fifidianana mandritra ny fifidianana totsaintsika ny fafito ny volana novambra ho avy zao. Miisa 2 sy 4 alina kosa ireo biro-pifidianana manerana amin'ny Madagasikara. Androany dia nisy ny fampafantarana ny zotra-pifidianana mandrapatonga nilay pilikatokany ny anivon'ny ACC. Voafy kosa ny fiakaran'ny vidim-piainana eto Madagasikara raha oharina amin'ny firenena efa mandroso toy ny États-Unis. 700 ny fiakaran'izany eto Madagasikara raha toka 200 izany any amin'ny firenena mandroso. Tanjona kosa ny idinan'izany hatrany amin'ny 500 raha ny fanazavana no entin'ny banky foibe ny Madagasikara androany. Ny antsiprian'ireny avetrany hiatrika amin'ny famotoran'ny mpitsara frantsay i André Rajoelina izay kandida filoham-pirenena amin'izao fotoana izao raha ny fampitambavao izay navoaka ny TV5 Monde au Mali. Ahina ho tafiditra ao anatin'ilay afera famotsimbola sy arena tsy fantabeviana mahasaringitra ny Mamy Ravatomanga izay tsy iza moa fa anisan'ireo olona izay mpamatsy vola any André Rajoelina no sady tanakavanany i André Rajoelina zany hoe i Andriamatoa Mamy Ravatomanga. Fantatra ihany koa fa tsy manara-dalàna ary mampiayay any vahiny izao vola be afafany André Rajoelina mandritra ny fampelezan-kevitra izao. Zava-dehibe ny anaovana fanadihadiana azy mahakasika an'ity famotsimbola nataon'ny Mamy Ravatomanga tany La Frantsa ity. Mazava ho azy fa zava-dehibe ny fahafantaran'ny malagasy anisan'ny ny vahiny atao anatin'ny TV5 Monde ny solitenan'ny Transparency International eto Madagasikara mahakasika n'ity raharaha momba ny André Rajoelina ity. Andengy eo rahantsika ho amin'ny ampahany izay fivanianana mahakasika sy manazava momba n'izao raharaha maloto nataon'ny André Rajoelina sy Mamy Ravatomanga ka novakian'ny TV5 Monde Batsilana sy natao vaky Ambatolampy ho fantatra izao tontolo zao fa olona hafahafa i André Rajoelina sy Mamy Ravatomanga. Andeha ho arahantsika izay fivanianana teo amin'ny TV5 Monde izay. Qui tranche avec la vie des deux principaux candidats à la présidentielle, André Rajoelina et Marc Ravalomanana, sont classés parmi les plus grosses fortunes de Madagascar selon le magazine Forbes. À cela s'ajoutent des financements de campagnes occultes. C'est ce que dénonce Transparency International Madagascar. Avec nous, sa directrice exécutive, Keitakanjin Rafi-Tousson. Bonjour. Bonjour. À la présidentielle de 2013, la campagne du vainqueur, Razao Namampian, avait été la plus coûteuse de toutes les campagnes au monde, plus qu'aux États-Unis. On parle de 43 millions de dollars. Comment ça se déroule cette campagne cette fois-ci? Cette fois-ci, je pense qu'on va encore battre ce record déjà malheureux de 2013 parce que les dépenses engagées par les gros candidats, en l'occurrence ceux que vous avez cités tout à l'heure, d'après ce qu'on voit sur le terrain, dépassent largement ces sommes-là. Il faut savoir qu'André Rajoelina, par exemple, a débuté sa pré-campagne dès le mois de janvier. Donc si on fait un peu le décompte depuis là jusqu'à aujourd'hui, ça fait une sacrée somme.
Je pense aussi qu'il faut, c'est pas seulement les deux, ce sont les 4 anciens présidents en fait qu'il faut signaler parce que ce n'est pas seulement maintenant au sein de la campagne aussi, c'est leur train de vie en général qui tranche vraiment avec la misère qu'on a vue dans ce reportage par exemple. C'est tout à fait indécent. Pour en revenir au financement, vous avez pu enquêter avec les différents candidats comme promis? Nous avons lancé une initiative pour la transparence financière des 36 candidats. On leur a demandé de remplir un simple formulaire détaillant les origines et les sources et le montant surtout de leur financement. Le deadline pour remplir ce formulaire, c'est aujourd'hui. Jusque-là, un seul candidat nous a rendu le formulaire, donc on espère un miracle jusqu'à ce soir. Mais une commission a pourtant été créée pour contrôler ces comptes de campagne. Pourquoi Transparency International doit s'en mêler? Justement, on a l'impression que cette commission, c'est une coquille vide, parce qu'on attend les informations qui pourraient nous être communiquées. Il n'y en a pas eu. Donc on a pris l'initiative, et c'est notre droit en tant qu'organisation de la société civile, relayant les doléances de la population, de nous autosaisir pour lancer cette initiative-là. Et on espère quand même que les candidats vont y répondre favorablement jusqu'à ce soir parce qu'ils prônent la bonne gouvernance, ils promettent la transparence, etc. S'ils sont élus, c'est une occasion pour eux de démontrer à la population qu'ils sont vraiment prêts à joindre l'acte à la parole. Et du coup, c'est quoi les questions? Qui finance? Quelles sont les contreparties, par exemple? Qui finance, pour quel montant, et les contreparties, ce sera à nous de les analyser plus tard. Parce que déjà, s'il y a des collusions étrangères ou bien des appuis venant du secteur privé, on sera à même de déterminer qui va faire quoi par la suite. On sait par exemple, vous savez que André Razuel, il est impliqué dans des affaires de biens mal acquis, qu'il va être entendu par les tribunaux français à propos des affaires qui concernent Mam Ravatmang, qui est son plus proche soutien. Ça, la population ne le sait pas forcément. Et c'est pourtant une information qu'il faut exposer à une semaine des présidentielles pour que les gens se fassent une idée. Les autres compétiteurs ne sont pas tous clean non plus, parce qu'on sait qu'ils traînent des casseroles. Ils ont un passif politique déjà pour ceux qui ont déjà dirigé le pays. Pour les autres, il y a des affaires de corruption en cours, etc. Donc, oui, pourtant, oui. Il faut faire un choix éclairé et c'est le message qu'on lance en fait à la population. Alors pourtant, il y a une loi électorale qui n'oblige pas cette transparence, ni au niveau des montants, ni au niveau de l'origine de ces sommes. Malheureusement, c'est ça. Parce que la société civile avait demandé dès le début à ce que ces dispositions soient insérées dans les lois électorales, justement pour servir la transparence. Mais ce qu'il faut savoir, c'est qu'à Madagascar, les lois servent d'instrument aux puissants pour garantir l'impunité et l'immunité. Donc, ces dispositions, elles ne figurent plus dans la loi. C'est pour ça qu'on s'est permis, encore une fois, de relancer. Apany tamin'ny fivanianana moa zany izay nataon'ny solotena ny transparency international eto Madagasikara iny narahantsika iny izay manaporofo mazava zany makasika nyzao famotsim-bola ataony André Rajoelina mandritra ny fampilezakevitra izao mifandraika ihany koa ny makasika ny rara izay mahavoasaringitra azy momba ny figazan'ny fitsarana frantsay ny fananany Mam Ravatmanga izay olona akaiky ny André Rajoelina ka antony mahatonga azy tsy maintsy hiatrika an'izao famotorana ataony pitsara frantsay izao izay manarabaraka moa eo masony izao tontolo zao raha toa ka candidat filoham-pirenena eto Madagasikara no hiatrika fitsarana any ivelany any ato izy atsika ny fambalana vao amin'ity alina ity itory nisy ny firaisakinan'ireo candidat nambarany tamin'ity androany ity manoloana ny amboletra izay atao amin'ny tsy maintsy anatanterana ny fivitianana eto Madagasikara fa eo ihany koa ny taratasy izay nomeny ny OIF ka nanovan'ny audit ka nambarany firaisankina candidat fa manana ny proof rehetra izy ireo manamarina fa taratasy tsy ara-dalàna no nomendisy anireto OIF ireto nisy arandroany ny fitoriana izay nataon'izy ireo teny amin'ny fitsarana io ariva io anjamenana mianjanahary sy maminirina raha zavy tsoarana efa nida ny Brown fitsarana raha tonga anatitra n'ilay antota taratasy fitoriana ny seny ireo candidat 5 anaty firaisankina io ariva io tokony ho tamin'ny 4 sy sasany tanoany fitoriana ny seny mahakasika ireo lesoka rehetra amin'ny fikarakarana ny fivitianana
fa indrindra ny osika amin'ny fanan'olom-pirenena iray karaha-pifidianana marobe izay miaro afetsifetsena any anatiny any rano nambarany ireto kandida ireto. Rehefa natao ny alanenina rehetra ny fampiresahana amin'ireo tompon'andraikitra noresahana ny seni dia ny tenin'ny seni hoe mivoriana reo manaova katsaka tsaramaso, noresahana ny PM, noresahana ny président, ny chef d'état par intérim nalefa tamin'ny zareo daholo izany zavatra any fa tsy nirarahina dia nilaza ny seni omaly hoe ekena fa betsaka ny tsy mety ao anaty lisam-pifidianana fa ho zakaintsika izany mba mety ve izany zavatra any. Nilaza ny anoana ireto kandida ireto ihany koa moa ny eo anivony Antokotrikafo ny amin'ny tokony hanarenana ny lesoka rehetra aloha izay vao miroso any amin'ny fifidianana ka sosikevitra izy ireo ny fampitonihana andatabatra boribory eo amin'ireo samy malagasy. Hoe tsy mankasitraka amin'ny hirosona amin'ny fifidianana izahay fa izay kosa mametraka hoe alohan'ny hirosona amin'ny fifidianana dia tokony hifandinika sy tokony hiady hevitra aloha tsika samy malagasy hoe tena vahaolana ho an'ny firenentsika ve fifidianana io raha ny zavatra misy ankehitriny no jerena. Izay zany ny zavatra niresahanay hatramin'izay ary izay ny mbola amafisinay eto hoe tsy vahaolana ho an'ny firenena mihitsy aloha raha zavatra misy zao ny firosona amin'ny fifidianana io. Izany tsy midika fa tsy hanao ny fifidianana tsika fa izay kosa mametraka hoe andeha aloha alamina ty firenena ity, andeha aloha tsika hiady hevitra andatabatra boribory alohany hirosona amin'izay fifidianana izay satria zavatra misy iarahantsika mahita tsy mbola miroso tsy mbola tonga akory ny fotoana hanaovana an'ilay fifidianana dia fa zao ny zavatra misy. Ankoatra izay dia andrasana araka izany izay mety hotohan'ny fitorian'ireto kandida ireto nilaza ny tsy hemitra mantsy izy ireo na dia mbola tsy voaray androany aza ny fitoriana izay tokony napetraka teny anivo ny fitsarana. Izay zany nyreto faisakina ny kandida ireto fa etsekilany ny voamira-pirenena maleo tena misanany fifidianana na nisiny dia manambara zany fa miroso atsany ny fifidianana 5 andro mialohan'ny atongavan'ny daty fa 7 ny volana novambra izay natanterahana fifidianana filoham-pirenena isika eto Madagasikara. Manoloana izany indrindra dia nanolotra fanampiana ho antsika ihany koa anatin'ilay kitapom-bola ny SACEM ary zareo firenena Alemana vola izay mitetina hatrany amin'ny telo ero no atolotra izy ireo ho fanampiana Madagasikara amin'ny fanatanterahana izay fifidianana izay Clara raha olo manantsosy afitra lalaina. Tsy vahaolana intsony fiamorana amin'ny fifidianana hoy ny teo anivon'ny Seni araka ny valiteny izay nataony tamin'ireo kandida mitaky izany. Miloso hatrany makany amin'ny fifidianana i Madagasikara ary efa herinandro sisa dia ho avy izany fifidianana izany. Efa manao ny ezaka rehetra izy ireo mba hanatanterahana izany ao anatiny mangarahara ary efa vonina avokoa ny ankamaroan'ny fitaovana indrindra ny vola hanatanterahana izany. Efa maro ireo firenena vahiny tonga nandray ny anjarany tamin'ny famatsiana ara-bola ho an'ny Madagasikara manoloana izao fifidianana efa miantombotra izao. Androany dia tonga nandray ny anjara brikiny ihany koa ireo masivo Alemaina. Tsy vao izao moa no nanome izany famatsiana ho amin'ny fifidianana izany ity masovo ity fa efa nisy ny teo aloha. Vola mitentina 3 etsy indray no narotsaka izy ireo tao amin'ny kitapom-bolan'ny SACEM raha efa nanome 5 etsy izy ireo tao alohan'izao. Raha kajiana izany dia vola mitentina 4 etsy izay no efa narotsaka izy ireo famatsiana ny Seni anatanterahana tsaka ny sy andavany ity fifidianana eto Madagasikara ity. Natao androany moa ny fanaovantsiny izany fifanarahana izany. Raha tsy ahivina dia ny masivo frantsay sy ny Norvège no nanolotra famatsiam-bola farany teo izay nahafahana nameno ny kitapom-bola basket fond. Nambaran'ny Seni tamin'izany fa efa feno ny vola natanterahana ny fifidianana na ho amin'ny fihodinana voaloha na ho amin'ny fihodinana faharoa. Ary izao nampiany masivo Alemaina izao indray tsy misy araka izany ny olana tokony hanemorana ny fifidianana raha ho an'ny Seni manokana. Izay ny Seni fa ho an'ireo mpanao politika kosa dia nanambara mazava fa miroso makany amin'ny lalana diso ny fanaovana politika eto Madagasikara. Anisany nanambara izany Andriamatoa Rakoto Nandrasana Noël izay mpanao politika anambarany fa fondany mbola miopapana no misy eto Madagasikara ary tsy mahalala intsony ny fonitrany voaka malagasy ireo kandida sasany afahany atongavany eo amin'ny fitondrana sy azahoana seza no tanjona sy mamaika ny ireto kandida ireto. Jenita Soalalaina teo amin'ny sarany aina roela. Miady mafy mba tongavana amin'ny fitondrana ny kandida sasany raha nambaran'ny Rakoto Nandrasana Noël tsy menatra manao kobakambava amin'ny vahoaka malagasy ary mandany vola tsy tokony tsy forohana mba ahazoana toerana. Tokony mandinika ny vahoaka malagasy raha nambarana raha tena tia tanindrazana ny olona iray
dia afaka nanasoavan'ny malagasy ny vola be laniny tamin'ny fampelezan-kevitra ary fantatra fa tsy maintsy averina ny vola laniny tamin'ny fampelezan-kevitra ka tsy ahitsonjy ny fahasaranany vahoaka indray izy rehefa tonga eo amin'ny toerana. Tonga amin'ilay fotoana tokony tsy maintsy tenenana zany teny am'izao. Ny tena miresaka io zany tsy hoe kosa iteniteny fahatany, iteny dia anakina fotsiny fa miteny le zavatra misy, le zavatra marina mba tsy ho voafahandalo le vahoaka malagasy tsika eto. Firy eto amin'ity firenentsika ity no manana trano be miopampana ny velany azy etsy sy roa sy aty. Raha ohatra ny laza hoe manana fitiavana nyty Madagasikara ty, reo be resaka an'izany hoe fitiavana manina tsy ahoriny eto misy an'ity ananganatsika zavatra misy idiran'olona maromaro iasa. Maninona tsy entina makaty ny aty volana maninona sy forokevana ny virany ny vola tsy hitako. Tsy mety ihany koa ny fandrafetana ny lalam-panorenana eto amintsika raha ny fanazavana toy izay nivolovolaina tamin'ny taona 2024 dia lalàna izay mampetipety ny fitondrana nisy tamin'izany ihany no nataony fa tsy natao ampandrosoana ny Madagasikara. Mila ovaina araka izany ny fanaovana politika eto an-toerana raha ny fanazavana fa io no isan'ny tena mampahantra ny Madagasikara. Raha nilazaina Andry Rajoelina izao fa kianjan'ny demokrasia ny Ambohijatovo dia izy ihany no nanakatona izany. Tsy menatra mivadika amin'ny tena nomeny ny mpanao politika ka tokony mitandrina ny vahoaka malagasy fa tsy variana amin'ny kopakambava. Ity manamboninahitra jeneraly izay nanao vanresaka ho an'ny mpanao gazety ity moa dia anisan'ireo olona nahatonga ny Andry Rajoelina ho tonga teo amin'ny fitantanana ny firenena tany amin'ny taona 2024 izany hoe ny fotoanan'ny tetezamita androany ihany koa dia nanio hevitra ny tenany makasika ny fifadiana palitao izay nataon'ny kandida Lalana Fasivy Sara Rabearso izay nambarany mazava fa nampametra-panontaniana ny fihetsika salamireny ary mahagaga mihitsy raha mbola teo amin'ny tantaran'ny fifidianana satria tsy mbola manomboka akory ny fifidianana dia efa mihitsy anandalana sady ny kandida salamireny aty amin'ny fihodonana voalohany anohana kandida hafa midika ho fitiavatena sy fitiavan-tseza izany raha ny fanazavany ary manamafy ihany koa ny tenany fa tsy misy fitsinjovana ny vahoaka fa ny tombontsoa ny tenany ihany no tadiaviny ao anatin'ireny tranga ireny. Dia ohatsika ny fanazavany teo microan'ny Jenita Soalalaina sary ny Aina Roela Atrana. Itsika eto zany raha manangana ny topo politika tsy misy fotokevitra ijoroana mivantana, tsy misy fotokevitra ijoroana mivantana hoe asa mianetafo zao raha filazan'ireo hoe asa gauchiste ty conservateur droitiste centriste tsy haiko le fomba mety ilaza tsy misy an'izany le tsika fa ny tsika dia hoe rehefa misy rançon tsaratsara dia aby hoe mifanoana, rehefa tsy mifakahazo ny hevitra dia avy dia mifanipaka dia olona miaraka androany rahambiso avy dia mifanipaka. Raha vao zay zany ny atao dia contre nature foana ny aty mampatonga atsika iona zany mamotika zavatra zany izay indrindra mahatonga ny tenako zany manao hoe miombon-kevitra amin'izay olona mieritreritra hoe sao dia tokony misy rindra re le olona ataotsika olona ny divanao tary omoaly dia andehananao ikolaborer tafoka mipitso da ahoana ny akety zavatra manao zany. Fa eo amin'izay resaka kandida manohana kandida izay ihany dia tsy marina ny tsao miely etsero mahakasika ny kandida Jean Ravenarivo tsirotsaka ho fidiana indray izy fa anohana kandida hafa tsy marina ary diso tanteraka izany vaovao zany ary nomariany tamin'ity androany ity fa fanalambaraka no natao taminy ny fivadiana palitao sy ny fanohanany kandida hafa dia miendrika fanakorotana tsaim-bahoaka hoatrany ity kandida ity raha niona sy ny fampiresaka tamin'ny mpanao gazety androany Sokajina ho isan'ny fitavatena ihany koa izany raha ny fanazavany anja minana mijanahary eo amin'ny saramamindrina raha zafitsoarana nandisy tanteraka ny tsao izay miely amin'izao fotoana izao fa hanohana kandida iray ny kandida Jean Ravenarivo kandida tsy miankina na amin'izana amin'izany tenany fa ny antoko aba no nanolotra azy
ka naneho ny fahavononany amin'ny fanatantezahana sy firotsana hovidiana ny tenany. Ho raisina ho toy ny fanakotana ny sain'olom-pirenena ny famoronana zavatra tsy misy tahaka izao ho iatrany ny kandida Jean Ravelonarivo fa indrindra moa fa ireo mpifidy ka hatonga azy ireo hiemotra indray amin'izao andro vitsy tsy hatongava ny datim-pifidianana izao. Araka izany miantso ny pombazy ity kandida ity mba ho tony manoloana ny zavatra tahaka izao. Eto aho dia manambara ho retany rendanitra fa kandida tsy miankina amin'izaniza ny kandida Jean Ravelonarivo ary ny saorako eo anatrehan'izay dia ny antoko mbahoaka aba zay nanolotra ny tenako ho kandidan'izy ireo ka nirotsaka ary mirotsaka ary mbola hirotsaka ho kandida filohan'ny Repoblika ny Madagasikara. Eto zany dia manatitantitra aho fa fanakorotana-tsaina ataon'ny sasany izany mba hampiverin-dalana an'ireo mpifidy zay mankatia any Général Jean Ravelonarivo. Nanatanteraka valandresaka ho an'ny mpanao gazety moa ity kandida ity tamin'ity androany ity. Eo amin'izay sehatra ny fifidianana izay ihany dia anatanteraka faradoboka ho amin'ny fampielezan-kevitra ny kandida Larana Fatimy Amroapolo Marc Ravalomanana ny sabotsy ho avy zao sabotsy fahatelo ny volana Novembre totsaina itsy amin'ny Kianjabean'ny Mahamasina ity faradoboka ity ho avy raha teo zany ny kandida Larana Fatimy Amroapolo Marc Ravalomanana. Isy ihany koa ireo mpanakanto izay anafana ny lanonana eny an-toerana anisan'izany Chaîne Ambondrona Bodo eo ihany koa ry Chantal Remija Marion Rialson Rakiki Sharon Ariane sy ny artiste maro hafa izay ho avy eny an-toerana ka anasanantsika rehetra zany ho avy anatrika an'izay faradoboka ho tanteran'ny kandida Larana Fahadimy Amroapolo izay toy izantsika ny fampalam-bavao makasika ny tranga momba ny faniriso Herinaivo dia naneho hevitra tamin'ity androany ity ny ministry ny fitsarana nambarany ary fa hato amin'ny fotoana tsy voafeta amin'ny mahampitsara azy ity kandida ho filoham-pirenena ity raha nambarany izany ministry ny fitsarana izany hatrany noho ny tsy fanarandalana nataon'ny mpitsara no santy kandida filoham-pirenena tamin'ny tsy fanajana ny etika sy ny deontolojia ny mpitsara moa no ontony izany fanapahan-kevitra izany etsy andaniny nilaza ity mpitsara ity fa mbola atony ny fitaovana politika ihany ny fitsarana anjaminana mijanahary sy mamin'irina razavitsoa. Tsy fanarahana-dalàna no nataon'ny mpitsara faniriso Herinaivo tamin'ny teny izay nataony miaro fiantsiana samihafa raha ny kabarite tsy Mahamasina nandritra ilay hetsika ny kandida ny Firaisakina. Voalaza mantsy fa tsy manaraka ny etika sy deontolojia ity mpitsara ity ka tsy maintsy andraisana fepetra ho ny ministry ny fitsarana. Ka ny fampetona azy amin'ny mahampitsara azy mandritra ny fotoana voafetra no fepetra no raisiny teo anivon'ny ministera amin'ny fitsarana ka afaka enim-bolana any ho any dia mety hiakatra conseil de discipline na kodisy ny tenany izay miankina amin'ny SSM na ny filan-kevitra ambon'ny mpitsara moa izany raha ny fanazavana hatrany. Ankoatra izay tsy marina ny filazana fa naka irony antsoina hoe disponibilité irony ny mpitsara faniriso Herinaivo ho ny ministra ny fitsarana fa congé no nalainy amin'izao mahakandida azy izao kara-dalàna tanteraka ny fepetra izay raisina taminy. Ny fandikana mpitsarana ny fitondran-tena code d'éthique et de déontologie amin'ny mpitsara. Amin'ny mampitsara azy hoy aho no nandraisako ny fepetra fa tsy amin'ny makandida azy. Tsisy hidirako zany na kely fa amin'ny mampitsara azy. Satria zay dia atao hoe manquement grave à l'éthique. Etsy andarin'izay nanambaratra matoa faniriso Herinaivo fa misy ny antsoina hoe congé spécial électif ho an'ny mpitsara raha toa ka hilatsaka ho fidiana izy. Noho izany dia tsy amperinasa intsony izany ny tenany raha nambarany ka raha misy ny fandikan-dalàna ataony dia tokony fitsanavy momba ny lalam-panorenana na ny CENI no mandray an-tanana izany. Manoloan'izany dia raisiny ity kandida ity ho mbola fitaovana politika foana ny fitsarana hatramin'izao. Iainako zany le hoe fitsarana atao fitaovana politika. Hatran'izay ny fitsarana zany atao fitaovana famoretana, atao fitaovana fanapepona sy fanampanginana ny adversaire politique. Ka iza zany amin'ny dradradradrako andreo osika amin'ny fifidianana izay manelingelina andreo
mpanao politika adversaire koa dia izay no ampiasana ny fitsarana. Andrasana araka izany izay mety toy ny tiraraha ity. Iparitaka manerana ny barao mpifidianana hatrany amin'ny roa alina kosa ireo mpanaramaso ny fifidianana amin'ny alalan'isy RMV raha ny fanazavana tamin'ity androany ity efa nisy raha teo moa ny fampiofanana azy ireo mahakasika an'izay fanaramaso amin'ny fifidianana izay fa ny larandriana tenaina ateo amin'ny sariny afitra lalaina. Mba hisorohana ny lesoka sy ny osika rehetra izay mety hitranga mandritra ny fotoam-pifidianana dia ilaina fanarahamaso izany. Arak'izany dia ireo mpikambana ao amin'ny SRMV no anatanteraka izany. Izy ireo izay efa nahazo alalana tamin'ny Siony. Izy ireo no misahana ny fitondran'ireo voka-pifidianana rehetra makeny amin'ny Siony aorian'ny fifidianana. Manana andraikitra maro ireo voamero ireo amin'ny fanarahamaso amin'ny fifidianana raha fanazavan'ny sekretera eo anivon'ny Siony androany. Ao anatin'izany ny fijerena akaiky ireo birao-pifidianana rehetra mandritra ny fifidianana, ny fizotro fandatsaham-bato ary ny fikirakirana voka-pifidianana rehetra. Opération de vote any anatin'ny birao fandatsaham-bato sy ny tontolo manodidina an'izay no fotoanantsika androany. Ny lohahevitra mazava ho azy aloha dia mikasika an'ireo inona no zo na ny droit et obligation ny zo sy tsy maintsy ho tanteran'ireo mpanaramaso ireo na ny vahinona ny eny an-toerana ny voalohany. Ny faharoa dia mitsindrina ireo teboka rehetrarehetra izay tokony ho fantany mikasika ny fisotra ny fandatsaham-bato any anivon'ny birao fandatsaham-bato. Ny fahatelo satria mbola tafiditra ao anatin'ny asan'ny fanaramaso dia mikasika ny fikirakirana ireo voka-pifidianana miaingana amin'ny fandatsaham-bato mandra-patonga an'izany aty anivon'ny Siony. Misy ihany koa fiofanana omeny ireo mpanaramaso rehetra miasa mandritra ny fifidianana. Izany moa no atao dia mba hangarahara tanteraka ny vokatra izay ivoaka. Fantatra ihany koa fa miara-miasa amin'ny governemanta izy ireo amin'ny fitandrona filaminana mandritra izany. Ireo mpanaramaso ireo ihany no misafidy ny toerana izay hanaovan'ny asa mandritra io 7 novambra io raha fanazavana trany. Ny toromarika dia tsy ankoatra ny tia fanomezana izay zavatra tokony ho fatany sy ho fehezin'ireo mpanaramaso hoe ny andraikiny sy ny anjara asany dia omena efa misy ihany koa ireo ratsamangaiky an'ny Siony mahazo amin'izany toromarika izany izay manampy azy ireo mampafantatra azy ireo izay tokony mbola ho mety tiany zareo alalinina ankoatra ny fifampizarana ny zavatra rehetra dia efa nomena azy zareo avokoa fa ny androany moa fanamafisana ihany satria efa nisy fotoana ny arana ny fampizara ireo tokony efa manana zany izy hoe manahoana ny fampiasana ny bulletin tokana fantatry zareo ihany koa ny famonoana ny procès verbal ny momba ny tontolo kosa manodidina indray dia efa misy fiara-miasa amin'ny gouvernement ohatra ny resaka sécurité na ny fandriampahalemana dia vohetsika daholo ny ratsamangakena toerana nisy olo tena mpanjakana ao amin'izany rehetrarehetra izany. Satria CD ilenany zareo misy an'ireo document rehetrarehetra tokony ho fehezin'ny zareo ary ho ampiasainy amin'izany fanarahamaso izany eny anivony birao fandatsaham-bato sy ny fotony sy ny toerana rehetra izay nisafidiany zareo malalaka anaovana izany fanarahamaso izany. Fantatra ihany koa fa efa manomboka miakatra ny tany isan'ireo vehivavy malagasy izay tafiditra ao anaty lisy mpifidianana. Lasa 720 isan-jato mantsy izany ankehitriny. Io dia ezika izay nataon'ireo mpanaramaso amin'ny fanentanana ny olona mba hanefa ny adidiny. Adievitra fampahafantarana programme anasy fa ny mikevitra sy famelabelarana ara-politika manomboka izao dia omena vahana manokana ny tontolo ny fifidianana sy ny fampelezan-kevitra eto amin'ny ONR TV sy ONR Radio. Tongava ary manantona anay dia nizao ety amin'ny immeuble STOI en Koronano na antsony lahara telefônina 03411 965 74. Ame tokony voaka malagasy aho ary tena ifanaraka aminy fa reto zavatra reto ny tanteraha amerina indray ny fandriampahalemana eto Madagasikara amin'ny lafiny rehetra. Fidio ny mpanangana fa tsy mpanjava, fidio ny numéro 25, fidio marika Ravalomanana.
loza mitatao amin'ny fifidianana ny 7 novambra izao nitetin-dratsy ataon'ny mpanao politika sasany anodikodina ny voka-pifidianana izay efa ketriketrehana fatratra ankehitriny. Tsy azo ekena ny fihetsika mamoafaty toy izany ary amin'ny fomba rehetra ny tokony hisakanana azy. Mila fitoniana ny vahoaka malagasy ary fitondram-panjakana ara-dalàna lanim-bahoaka ny tokony hijoro ka nomeny sosiny tsara ho an'ny vahoaka malagasy. Azo heverina sinoana fa efa tafiditra eto amintsika ny paipaika ara-teknika moderna mba hamitahana ankitsiranoreo mpifidy. Teknôlôjia ary fomba hoenti mamita bahoaka sy hoenti mamadika ny vokatra. Ny mainty avadika ho fotsy ary ny fotsy avadika ho mainty no ampiasain'ny mpanao politika amin'izany. Efa niatra tany amin'ny firenena maro, taty Afrika, tany Chine ary hatrany Europa. Ohatra amin'izany ny fisian'ny penina na ny stylo anoratana, misy ranomainty izao kanefa dia manjavona vetivety eo. Asianao marika eo ankilan'ny sarin'ny kandidato hoananao, afaka kelikely eo izany, dia voafafa tsy hitanao akory. Dikan'izay, nisy nangalatra na nozimbazimbaina ny vatonao. Misy tetika maizina ihany koa amin'ny tanàn'ny firenena iray manontolo. Ny bulletin efa voaomana amin'ny ravin-taratasy manokana izay efa misy marika tsy ampozinao akory nefa ianao mbola tsy nifidy. Halatra ihany koa izay satria nisy namadika ny vato tokony hovidinao. Isika mpifidy ihany no afaka mampitsahatra hatreo ny fanitsakitsahana ny zontsika hifidy. Efa eo ampelantanantsika ny zontsika hifidy malalaka tsy misy teritery ary tsy hanekentsika ny fitapitaka ataony ny hafa. Mba hiatohana izay, vimbino eny aminao ny penina na ny stylo entinao eo amin'ny birao fandatsaham-bato. Iny penina iny no anoraty ny safidinao. Rehefa feninao ny anjaranao, dia arotsay anaty vata, ary aza miala eo raha tsy hitanao mirotsaka ao ny safidinao. Tiozantsika ny fampanambavao amin'ity ala ity eo amin'ny seritry ny fifidianana izay ihany dia tsy mba irony kandida mandeha amin'ny angidimby irony ny kandida dama mahaleo fa mandeha ifotony mieno amin'ny fitarainan'ny vahoaka andeha hoaratsika izay orona tsara fanadidinina nandoavam-bola izay. Tsy eny ambony angidimby eo no mitazana anareo fa tonga hijery angilatsofina ary hitafa aminareo ifotony. Io no teny nambaran'ny dama mahaleo raha nandeha nitsidika ny anaty azy isotry sy andranomanalina iny. Nilazany mahory azy tamin'ny kandidala raha nafa efatra ny mponina teny. Ny fiangonan'ny rano maloto, ny fiparitahan'ny valanaretina, ny trano tsy zarizary ary ny fanaparam-pahefana ataon'ireo ngeza amin'ny resaka tany. Nilaza ireo mponina fa atofoky ny fampanantenana rehefa fifidianana ben'ny tanàna sy ny solombavam-bahoaka. Nampitsiry ny fanantenana izy ireo kosa nefa ny fisian'ny kandida ho filohan'ny repoblika tonga namanga azy ireo. Nandritra ny tafatafa nataon'ny dama mahaleo niarahana tamin'izy ireo no nilazana fa tsy maintsy miainga avy any amin'ny fokon'olona ny fandiniana ny zavamisy sy ny fitadiavana vahaolana. Ny fiarahamentan'ny fokon'olona raha teo izay miara-miasa amin'ny volo-mahoaka isan-tsokajiny ary ny fanjakana fobe no ahafahana mamany olana goavana iaina andreo mponina ireo. Taorianan'io dia nitoto avy hatrany ny any atsimony nosy ny kandida nanoho ny fampelezan-keviny. Eo amin'ny lafiny toekarena kosa dia voafe ny fiakaran'ny vidim-piainana eto Madagasikara amin'izao fotoan'izao raha ny fanazavana no entiny banky foiben'ny Madagasikara raha oharina amin'ireny firenena mandroso ireny. Hoantsika eto Madagasikara zao dia 7 isanjato izany raha toa ka manodidina ny 2 isanjato eo ny firenena mandroso sahala amin'ny États-Unis. Atanjona raha teo araka izany ny ampidina azy ity ho lasa 5 isanjato eto Madagasikara. Ina ho voasazy amin'ny fikarakarana ny vola iraisam-pirenena kosa isika eto Madagasikara. Afaka fotoana fohy raha toa ka tsy misy mazava ny politika izay amin'ny fifehezana ny famotsim-bola eto Madagasikara. Jenita Soalalaina teo amin'ny sariny Aina Aroela. Andraikitry ny banky foiben'ny Madagasikara ny mifeny tsiakaran'ny vidim-piainana eto amintsika sy manara-maso ny antontanisam-bola rehetra ampiasaina ho amin'ny fampandrosoana ny firenena. Amin'izao fotoana izao dia 5,5 isanjato ny taux de directeur eto Madagasikara
azo lazaina fa voafehy amin'ny ankapobeny ny vidim-piainana raha ny fanazavana na dia misy ara ny fitotongana ny vola malagasy. Tamin'ny farana volana septambra dia nahitana fitotongana enina faingo 100 raha oharina amin'ny dolara amerikana ny vola gasy. Raha toa ka 303 faingo ariary ny farana volana septambra ny iray dolara dia raiky amin'ny 303 faingo ray ariary zany tamin'ny farana volana septambra 2024. Olana vaovao indray no misy amin'izao fotoana izao. Be loatra ny vola miparitaka izay tsy fantatry ny banky foiben'ny Madagasikara intsony ny antotanisana izay ampiasain'ireo kandida amin'ny fampelezan-kevitra. Mety ahina hiteraka fiakaran'ny vidim-piainana nefa izany rehetra izany ary tsy manana fepetra manokana hiadina amin'ny fiparitahan'ny vola io ny banky foiben'ny Madagasikara. Donc zany les réponses zany hoe oui anisan'ny mifandray anisan'ny misy fifandraisana amin'ny vola izay ampiasaina ato anatin'ny fanaovana campagne électorale izy io zany. Be fanontaniana hoe tsisy ny banky foibe tsisy ny nazo banky foibe atao ve amin'ny reo vola izay tsy any amin'ny banky tsony izy fa ny tanan'ny mpanjifa dia raha ny mivantana ohatr'izao na akolaka aloha zany dia tsisy ninona azony banky foibe satria vola efa napela tanan'ny mpanjifa io ka zay ampiasainy azy raha tsy maray na minana dia tsy afaka mametra tsy banky foibe rery fa niza afaka mampiasa an'izay zany. Mety isy fiantraikany ve io anatin'ny fiakaran'ny vidim-piainana raha ohatra ka hoe tena miasa arak'izay ie tena misy mety isy fiantraikany. Zay le raha zay tsika hoe mijery akaiky mihitsy ny banky foibe ahoana ny fizotrony reny vola reny so dia hitarika fiakaran'ny vidim-piainana aingana loatra hatramin'ny farany taona na amin'ny voalohany taona. Tsy mitombona ny filazana fa mety hiakatra $100 ny vidin'ny baril solika eny amin'ny tsena iraisam-pirenena amin'ny ity taona ity raha ny toe-java-misy amin'izao fotoana izao. Tokony tsy ohatra ny $700 izany amin'ny ity taona ity fa tokony tsy maintsy apetraka amin'ny volavolan-dalàna amin'ny ity taona ity kosa ny lalàna mifeny famitsimbola eto Madagasikara. Mety avoasazy antsika mantsy izany eo amin'ny fikirakirana vola iraisam-pirenena. Hosarotra arak'izany ny fandraharahana ara-barotra ny amin'ny firenena ivelany tsy atoky intsony ny vola avy etỳ Madagasikara. Dia ny fanontaniana farany zany dia mikasika an'ilay hoe loi sur le blanchiment d'argent. Io zany dia tsorona fa tena mametraka olana ho antsika firenena malagasy mihitsy. Satria fefa oeritaona zany izy io zany napetraka tany amin'ny assemblée nationale dia mbola tsy vita ny nandany azy kanefa ho anay banky foibe zany ho antsika banky foibe dia tena lehibe dia lehibe mihitsy io satria nahoana raha ohatra ka tsy lany ary tsy ampiarina mandany azy moa iny eo ihany fa ny fampiarana azy ny tena zava-dehibe. Raha ohatra ka tsy lany ary tsy ampiarina io lalàna io dia ny firenena malagasy hiditra efa fantatrareo ao anatin'ireo liste izay voasazy amin'ny kirakiram-bola iraisam-pirenena zany liste grise moa filaza azy efa fantatsika zany efa nampatsahivina n'ireo mpanao lalàna zany ka raha izay no tena tonga raha izay no tena tonga dia ny fivezivezen'ny vola makatia Madagasikara sy mivoaka eto Madagasikara makany velany no mety voatontolona tsy mety fa tena ho voatontolona mihitsy. Ohatra meka anakiraina aloha raha ohatra ka tsy mipetraka mazava io na misy raha ohatra ka mpanondrana entana makany ivelany orinasa malagasy manondrana entana ivelany dia mety ho sahirana izy amerina ny vola iny aty. Mahakasika ny firoboroboan'ireo vola sandokatratra amin'izao fotoana izao kosa dia nanambara ny gouvernoura ny banky foiben'ny Madagasikara fa ny vola taloha namboarina tamin'ny taona 3 ihany no tena besaka amin'izany ary na misy ara ny vola sandoka amin'ireo vola vao nivoaka dia mora fantatra izany. Avolenta no nanamboarana azy raha oharina tamin'ny vola teo aloha. Mbola sarotra kosa ny tonga dia hanafoanana eo no eo ny vola taloha raha ny fanazavana. Tsy ampy ny fotodrafitrasa eto amintsika ahafana manakalo vola indrindra eny amin'ny tontolo ambanivohitra ka mety ho betsaka ny vola very amin'ny anjambany fotsiny.
eo anivony fitsarana kosa indray dia hofoana tanteraka ny fifananana hiditra ho mpitsara sy ho prakitsara eo anivony ENMG na ny sekoly ambony mampiofana ho mpitsara sy ho prakitsara eto Madagasikara taorian'ny fanadidina izay nataon'ny ministeran'ny fitsarana izay natao makasika ny tsy fahatombalana ity fanadinana hiditra ho mpitsara sy ho prakitsara ity. Anjaminana minjana eo amin'ny sary mamindrina Razavitsoarana. Itony fanadihadiana ataon'ny Bianco ary isy ny sazomena ireo tompon'andraikitra isan-tsokajiny tamin'ny tsy fahatombanana ny fikarakarana sy ny trangana kolokolo samihafa tamin'ny fifananana hidirana mpitsara sy prakitsara teo anivony sekoly ambony misahana izany na ny ENMG sy ny fanenjehana arokeloka n'ireo tompon'antoka amin'izany. Ny teo amin'ny lafiny ara informatika moa no tena nahitana izany lesoka izany be indrindra. Arak'izany dia ho foanana tanteraka aloha izany ity fifaninanana ity raha toa ka naverina foana izany teo aloha manoloana ireo trangana kolokolo samihafa taorian'ny fanadihadiana izay nataony teo anivon'ny ministeran'ny fitsarana. Vokatsy ny rapport izay nataon'ny mpiara-miasa bureau de coordination et de contrôle efa anivon'ny ministère ny fitsarana ho foanana tanteraka ny fifaninanana farany teo na mikasika ny mpitsara zany na mikasika ny prakitsara. Tsy fifaliana ho azany, tsy fifaliana ho an'ireo izay tena niezaka, niafaka mafy ary anisan'ny niafaka tamin'izany. Kanefa kosa tsy azo atao ny mody tsy mahita ihany koa ireo izay tokony ho afaka nefa tsy afaka vokatr'izany dysfonctionnement, vokatr'izany mety kolikoly miseho teo anivon'ny sekoly manofana ho mpitsara sy prakitsara izany. Eo amin'izay sehatry ny fitsarana izay ihany dia ho maro ireo mpitsara prakitsara ary ny mpandrarany fonja hiakatra conseil de discipline na codisy ho amin'ity taona ity raha ny tatitra izay navoaka ny ministeran'ny fitsarana noho ny tsy fanaran-dalàna isan-tsokajy moa no anton'izany raha ny fanazavana. Andeha horantsika amin'ny fanadinana hoetiny 11 minana minjanary eo amin'ny sary mamindrina Razavitsoarana hatrany. Taorian'ny fanadihadiana izay nataon'ny teo anivon'ny ministeran'ny fitsarana dia maro amin'ireo mpitsara prakitsara ary mpandrarany fonja no tsy manara-dalàna manao fihetsika tsy mendrika tsy manaraka amin'ny fitsipim-pitondran-tena ary miray tsy kombakomba amin'ny zavatra tsy mety. Arak'izany dia hiakatra conseil de discipline na codisy avokoa ireo rehetra izay voakasika izany amin'ity taona ity ka ny volana desambra ny andreo mpitsara raha toka amin'ity volana novambra ity ny andreo prakitsara sy mpandrarany fonja ny 17 sy ny 18 ny volana izany. Maro dia maro amin'izao fotoana izao raha hiverina amin'ny fitoana fohy dia fohy ny olona hiakatra conseil de discipline na ho an'ny mpitsara izany na ho an'ny prakitsara na ho an'ny mpandrarany fonja. Tsy hoe izany. Ny eo anivon'ny fitsarana moa dia amin'ny volana desambra raha sitrapon'Andriamanitra ho an'ny mpitsara no isiege ny conseil de discipline eo anivon'ny filan-kevitra amboniny mpitsara. Izany rehetra izany moa dia tafiditra tanteraka ao anatin'ny fanatsarana ny tontolon'ny fitsarana ho ny minisitra. Iverenantsika kely ny makasika ny tontolon'ny fifidianana lafiny politika zany dia miisa 2,740 alina ny isan'ireo groupe fifidianana eto amin'ny Madagasikara izay anatanterantsika zany ny fifidianana ny fafitony volana novambra ho avy izao. Androany moa dia nisy ny fampahafantarana ny azotra mpifidianana mandra-pahatonga ny mpitatokana eny anivon'ny ACC ny CRMV no tompon'andraikitra ny fampitana ny fitanana antsoratra makany amin'ny CENI hatrany amin'ny ACC 5 andro aoriana izay kosa ny tokony farany atongavan'izany fitanana antsoratra izany raha ny fanazavana izay noenty ny CENI tamin'ity androany ity. Clara raha olo manantsoa teo amin'ny sariny afitra lalaina. Fatarana nataon'izy ireo ny samy groupe fifidianana isaky ny faritra toy izao hitantsika izao. Ao Antananarivo zao dia misy bureau de vote ray zany lasaky 50 ny isan'ny mpikambana mpifidy. Alatsirana misy roa, Fianaratsoa misy ray, Mahajanga misy 12, Tomasina misy roa, Tuliara misy 20. Makasika ny bureau fifidianana. Itya ny gazety Mpanjakana zay anandraketana ny listra sy ny toerana misy ny bureau fifidianana manerana amin'ny nosy. Izy ity zany dia azo atao tsara ny mividy azy eny amin'ny
imprimerie nationale zay zany ty bulletin ty journal officiel mirakitra ny liste sy ny emplacement ny bureau de vote manerana ny nosy. Nambarany ihany koa fa isy ny saritano alefan'izy ireo ao anatin'ny tranokalanseny mba hanehonan-tsara ny misy ireo barao fandatsaham-bato tsirairay ireo. Ankoatr'izay dia nampafantarin'izy ireo ihany koa ny fiara-miasan'ny sionisy ny SRMV mandritra ny fifidianana ka mandrapatonga ny vato eo anivon'ny HCC. Ny zany dia manazava mahakasika ny dingana rehetra rany rehefa vita ny fandatsaham-baton'ny olom-pirenena ny mpifidy dia mihidy amin'ny 5:00 ny birao rehefa ohatra ka tsy misy tsony ny olona milahatra eo anoloany birao fifidianana dia miroso avy hatrany amin'ny fanisana ny vato zany ny birao fifidianana eo dia hanentanana ny rehetrarehetra mba samy anatrika satria atao ankariary ny fanisam-bato amin'ny bureau de vote 2,570 manerana ny Madagasikara. Rehefa anomboka ny fanisam-bato dia sokafan'ny mpikambanao amin'ny bureau fifidianana zany hoe sokafan'ny filoha tapahany zany ny selazy dia sokafana ny urne dia isaina tsy folofolo eo ambony latabatra ny bulletin tao anatin'ilay urne. Tiako marina fa farafahakeliny mila mpanisa vato anakefatra ao anatin'ny bureau fifidianana rehefa anisa vato ka ny mpanisa vato voalohany dia manisa n'ilay bulletin zay avy ao anaty urne isaina tsy folofolo. Ny scrutateur voalohany nombaka ny bulletin eo ambony latabatra dia manokatra an'iny bulletin iny. Zay ihany ny asan'ny scrutateur voalohany. Tsy miteny izy, tsy mamaky izy fa manokatra fotsiny an'ilay bulletin. Rehefa zay dia apitany amin'ilay scrutateur faharoa na le mpanisa vato faharoa ny bulletin dia anjaran'ilay scrutateur faharoa no mamaky amin'ny feo avo ny zavatra voakosy ao anatin'ilay bulletin. Raha ohatra moa izy ka anankiray ihany ny safidin'ilay olona ny marika ao anatin'ilay bulletin dia vato manan-kery izy zay dia ino no zay candidat tandrify amin'ny X ao anatin'ilay vato ny tononony. Raha ohatra ka mihoatra ny ray dia asehony ampabe maso fa vato maty ilay vato. Dia raha ohatra kosa ka tsy misy ny cochage dia ino ihany ilay vato fotsy aseho ampabe maso foana ilay izy atondro any amin'ilay olona mijery ilay bulletin sady miteny mafy ny scrutateur faharoa. Eo anatrehan'izay ny scrutateur fahatelo sy fahaefatra. Ny fahatelo dia manoratra ao anatin'ilay feuille de dépouillement ilay taratasy fanamarinana ny fanisam-bato. Ny scrutateur fahaefatra dia manoratra eny amin'ny tabilao mba ho hitan'ny be sy ny maro ny fizotran'ny fanisam-bato sy ny vato avy ny tsiraray avy mandra-pahavitan'ny bulletin zay ao anatin'ilay birao fandatsaham-bato. No marin'izy ireo ihany koa fa makasika ilay famonona teratany frantsay ty tsy akatikely lafy ny aliny fahavalo amby roapolo ny volana oktobra lasa teo dia olona misy 5 lotratra ny gendarmerie pirenena ka ny 3 lehila ary ny roa tamin'izy ireo vehivavy. Andeha orantsika ny fanazavana oenty ny tompona andraikitra ny serasera ny ivy ny gendarmerie pirenena makasika iny raharaha iny. Mikasika ny raha zay nafatesana teratany vahiny iray teny akatikely lafy tamin'ny andro fahavalo amby roapolo ny foa fasivy amby roapolo ny volana oktobra lasa teo dia andro vitsivitsy taty aoriana dia efa nisy olona 5 zany mitratra ary efa eny amin'ny fonjaben'ny tsy afary 3 amin'ireo ny lehilahy, ray kosa vehivavy ao tany mora ary vehivavy ray moa zany ite. Efa nisy zandary nanao fisafona amin'ny alina jusqu'à amin'ireo patrouille de nuit izay natsony teo ny fianakaviana zany ary tonga fahanzaingana teo na dia zany na tsy zany tsy tratra ilay olona ireo fa tafandositra.
mpanao gazety mpanao fanadidina lalina antsoina hoe Sorai indray no nisy namony tany Pakistan. Vehivavy maro moa no mitondra fanamiana fotsy ho mariky ny fisaonana efa andro maro izay manoloana ity atranga ity. Misy efatra amby roapolo kosa ny balana aminona nyizao mpanao gazety izao raha ny vaovao voaray. Andeha hoarantsika izay vaovao zay eo amin'ny sariny France 24. Nanomboka ny 17 ny volana Oktobra no nanomboan'ireto vehivavy ireto ny akanjo fotsy izay mariky ny fisaonana ny Pakistan. Namoy zanaka sy rahalahy ny fianakaviana Khan Sohai izay 20 taona. Mpanao gazety mpanao fanadihdiana lalina mahakasika ny fandranana zava-mahadomelona. Sohai Khan ny mpanao gazety fa efatra nisy namony tao Pakistan nanomboka ny voalohan'ny taona. Bala misa 4 no hita teny amin'ny vatany. Eritaona lasa izay dia mpanao gazety avy eo amin'ny Times K2 no nisy namono tao avoan'ny tanàna. Amin'izao fotoana izao dia matahotra ny mpanao gazetiko hitenina noratra tao aoriana hahafaty an'i Sohai. Raha ny eritreritro dia tokony hanana fiarovana manokana avokoa ny mpanao gazety rehetra. Ireo rafitra toy ny tafika mahery Pakistanais Kody voapanga ho nanakorotana ny mpanao gazety. 50 ny tranga famonoana sy fakana-keriny na fandrahonana ho faty araka ny ONG Freedom Network. No nitanteriny ny mpanao gazety Pakistanais tao anatin'ny roa taona ny seza izay. Izao kosa isika dia anaraka ny interview de la semaine fandarana izay vokarin'ny Lasas Info. Malasantsika rehetra anaraka izany. Izy moa zany alika matoa ianao misafidy raha tsiraiky iny ndray mireflety anao personnalité anao dia zay mahatonga zavatra izay zany mahatonga misafidy amin'ny staff zay. Ny atao an-trano aloha misy anaky enina misy anaky enina ny alika atao an-trano amin'ny staff 10 dia dobermanina ray fa ny ankoatran'izay ny any aman'olona ka misy raha fitambarana mety misy 10 eo. Eo amin'ny 5 000 par mois eo eo ny dépense amin'ny alika. Indraindray moa ny alika midépense lavitra fois 2 fois 3 ny olombelo anatin'ny mois ohatran'izany. Ny sakafon'ny alikako zany mixte toerina hoe manome croquette dia manome vary dia légume dia hena. Croquette ngambany manany eo amin'ny 3 na 4 sacs par mois eo zany dia vary manany hoe ray gony eo dia les légumes sy totikiny zany. Izany tsy azo continue ohatrina lehilahy fa hena antsasany isan'andro fotsiny. Fa le fitiavana fotsiny dia tsy maintsy tadiavina foana izy. Ny atao amiko amin'izao zany dia misy anakiroa eo nafarana hitanareo teo ilay izy. Dia ireo nafarandreo indray ny originany avy any USA. Raha ho an'ny olona mahery izy dia signe de la race frachade zay. Dia ilay anankiray ilay vavy hitanareo bevoka teo zanaka champion du monde io. Atlas teo King of Ring avy any Serbie zay ilay alika. Fa reo zany dia para France daholo ihany koa nefa ny France dia nalefa taty. Ny prix analika ny andafy zany manodidina amin'ny staff io le tsara resahana manodididina 1000 à 2000 euros eo. Ny olona betabe dia masika be le amin'ny staff manaikitra ohatran'izao fa rehefa tivila dressage tsara izy dia fakazo tsara amin'olona sy ohatran'izany fakazo ankizy kely. Zany nak'izao heritaona sy heritaona sy telo volana miara-milalao amin'ireo tsara sy ohatran'izany tsy atao ino mihitsy. Taton'izany ngamba mbola tsisy alika mivadika hatramin'izay. Tamintsika moa zany le resaka vidina alika dépendre le qualité an'ilay alika le izy. Misy le ohatry hoe alika amin'ny staff eto dia misy le amin'ny staff nafarana tsy mitovy ny ihany. Dia le amin'ny staff eto moa zany matetika tsisy papier sy ohatran'izany. Dia départ amin'ny prix ngamba ny ataoko hoe fa mba tsaratsara kely ihany le alika manomboka eo amin'ny 700 000 ariary eo. Dia tena tsara eo amin'ny 4 millions d'ariary eo. Zah efa ny natao anatin'ny alika hatramin'izay le berger allemand zay ohatran'izany dia misy berger allemand tatao hoe taloha masika be dia tsy tiany le izy masika be le alika ohatran'izao le alika fanindra tsikelikely satria zany moa zany tiako le izy dia izy zany hoe
zavatra tiako aloha izy fa izahana fotsiny ovaina le alikopina zany na zarinanao kokoa le alika de efa tsy mesatranao le alika tsy masiketsony dia izay vo mety tsikelikely dia zao izy fa madika indray nandray tsy manam-potoana ohatra nandray dia izy no mikarakarana izy. iny koa ny atsika malakatina ny fampalambavao eto amin'ny ONRTV io amin'ity alina ity makasirikanao nanaraka sy nanjo izany hatramin'ny farany azadino ny fandarana ONR magazine fandarana manokana zay andraisantsika ny candidat au filoham-pirenena Reception Jean Jacques aorianan'izao fampalalambavao izao aza misaraka aminay tombola sy tomovavy.